Rosia, Lapan'i Babylovsky. Fandroana lehibe iray voavolavola avy amin'ny vato granita tokana. Ny fandroana dia milanja taonina tredata. Tsy fantatra ny taona namokarana. Ny tampon'ny dobo filomanosana vita amin'ny granita dia voahosotra ho toy ny fitaratra. Mamy sy malama tokoa amin'ny fanorohana. Misy sombiny kely. Ny sisin'ny fitoeran-doha dia mihodina midina any amin'ny farany ambany. Na dia tsy dia hita maso loatra aza izany, efa nisy asa be loatra natao mazava ho azy. Mahatsikaiky fa manana lavaka fivoahana kely dia kely ny fitoeran-drano lehibe. Tsy afaka mamerina amin'ny laoniny ity vokatra goavana avy amin'ny taonjato lasa ity ny teknolojia maoderina. Ny fotoana sy ny fomba namorona ity dobo filomanosana ity, ary ny fomba nitondrana azy tany amin'ny Babylovsky Palace dia mystery.